Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Andraisanao toriteny mahery vaika, hanova tanteraka ny fiainanao. Vavaka matanjaka na délivrance henjana ho fanafahana ireo voafatotra. Ahitanao ireo fijoroana vavolombelona mafy noho ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Nandefa ny teny izy mba hahasitrana. Miarahaba antsika mianakavy izay manjohy hatrany ity fahitalavitra na izao onjam-peo izao eto an-tampon-tanànan'i Toamasina. Itsika ankehitriny pas miaraka amin'ny Pasteur Andry Rajaonarisoa. Misaotra ny Tompo lehibe noho ny amin'ny fisian'ity fotoana izay ahafahantsika hifampizara ny amin'ny hafatr'Andriamanitra ity izany anio. Misaotra ny Tompo satria noho ny famindram-pon'Andriamanitra no maha toy izao antsika ary ny izay famindram-pon'Andriamanitra izay no mbola antony hahavelomantsika ankehitriny. Tombontsoa lehibe ho antsika ny manaraka an'izao hafatr'Andriamanitra sy izao toriteny izao, indrindra isika eto an-tampon-tanànan'i Toamasina na aty ambanimbanivola ihany koa ka mahare ny onjam-peo, mahita amin'ny fahitalavitra dia raiso ho tombontsoa lehibe anao ny fahatongavanao eto am-pototr'izao toriteny izao amin'ity fotoana mahafinaritra ity. Ka manasa antsika rehetra aho amin'ity fotoana ity tena hoe hilona ao anatin'izay hafatr'Andriamanitra izay dia hanomana ny fo sy ny fanahintsika hihaino sy handre indray ny feon'Andriamanitra. Tsara moa manamarika fa mitohy hatrany ny hazakazakitsika eto an-tampon-tanànan'i Toamasina, eto amin'ny trano fivavahana Vaonoloko eto Ankirihiry dia mitohy izany fotoam-bavaka lehibe izany isaky ny sabotsy amin'ny 9 ora maraina ary eto amin'ny foibe Mangarano deux ihany koa dia mitohy ny fotoam-bavaka amin'ny 9 ora maraina. Ireo trano fivavahana vao nolokoretra eto Toamasina ihany koa nefa dia mandray antsika mianakavy amin'ity asabotsy ity fa ireo foibe anankiroa ireo manokana moa izany dia somary miavaka satria dia andraisantsika hafatra lehibe sy miezinezina izay hoentin'ireo ray aman-dreny ara-panahy izay nomen'Andriamanitra fahasoavana sy hosotra manokana ho amin'ity asabotsy ity ka manasa antsika rehetra hisy ny vavaka mafonja, vavaka matanjaka ho an'ny isam-batan'olona, ho an'ny olona izay marary, ho an'ny olona izay feno olana sy vesaran'enta-mavesatra. Koa aza asiana sakana izay tsy hahatonga anao any fa raiso ho tombontsoa lehibe ny fahatongavana amin'ity asabotsy ity izany. Araka ny nambarako teo dia ireo foibe anankiroa eto an-tampon-tanànan'i Toamasina dia misokatra ho antsika. Eto amin'ny foibe Ankirihiry, eto amin'ny La Paradise, izay no ahafantaran'ny besinimaro azy, La Paradise taloha, amin'ny 9 ora maraina io fotoam-bavaka io no misokatra. Ary eto Mangarano, ao ambadiky ny Damaskosy dia misokatra ihany koa izany amin'ny 9 ora maraina. Trano fivavahana Vaonoriko, foibe Toamasina. Alohan'ny zavatra rehetra dia hivavaka ny tenako hametraka am-bavaka ity fotoana ity izany. Ray ô, mamerina ny fisaorana sy fankasitrahana ho Anao izahay amin'ity fotoana mahafinaritra be izay nomenao anay ity. Tsy fahaizanay, tsy fahalalanay no antom-pisian'izao fotoana izao fa noho ny famindram-ponao Andriamanitra. Ny famindram-ponao tokoa no tsy nahalany ritra anay ary izany no antony mbola ahavelomanay ankehitriny. Jesosy ô, mametraka am-bavaka manokana ity fotoana lehibe izay iarahana amin'ireto mpihaino marobe eto amin'izao tanàna sy vohitra izay mampandroso anay izao ankehitriny. Misaotra Tompo satria raisinay fitahiana, fahombiazana ary fandresena sahady ny hafatrao amin'ity fotoana mahafinaritra ity. Amin'ny anaran'i Jesosy no ametrahana sy anonana izany vavaka izany. Amen. Eny ary tompoko, mino aho fa efa pare tsara ianao handre ny hafatr'Andriamanitra amin'ity fotoana ity. Hijery tenin'Andriamanitra isika izay voarakitra ato amin'ny bokin'ny Lioka toko fahadimy. Lioka toko fahadimy andininy fahaefatra. Andininy fahaefatra. Dia zao ny voasoratra amin'ny anaran'ny Tompo. Ary rehefa nitsahatra niteny Jesosy, dia hoy izy tamin'i Simona, Mandrosoa ho any amin'ny lalina dia alatsao, alatsao ny haratonareo ahazahoanareo hazandrano. Fa Simona namaly ka nanao hoe, Tompoko ô, mandritry ny alina aho no efa nikelezanay aina nefa tsy nahazo na inona na inona, kanefa noho ny amin'ny teninao dia latsako ihany ny haratoko. Ary rehefa nataony izany dia nahazo hazandrano be dia be izy, ka efa nisy tritra ny haratony, ary izy nanantsika ny namany izay teo amin'ny sambokely hafa mba ho avy hanampy azy, dia avy ireny ary nofenoiny ny sambokely roa ka efa saika nilentika. Izay hafatr'Andriamanitra inoako fa efa haintsika, diso fantatsika, ary haintsika rehetra izay no Nomen'Andriamanitra manokana an'io mba hifampizarana amintsika aty amin'ny mpanaraka an'izao fahitalavitra izao na mpanaraka ny onjam-peo ihany koa na ny tambajotran-tserasera. Petera sy ny fahaiza-manaony ary Petera sy ny Tompo Jesosy izay ny tantara nitranga teto. Ary raha fintiniko vetivety io tantara io dia haintsika tsianjery fa i Petera dia kalazalahy amin'ny fanjonoana na ny fanaratoana. Ary raha tsaroantsika ny tantara dia anisan'ny tao anatin'izay sehatry ny fanaratoana izay no niantsoan'i Jesosy azy mba ho tonga mpianatr'i Kristy. Rehefa Nandeha anefa nandritry ny alina nitety ny ranomasina i Petera, dia izao no lazain'ny Baiboly hoe tsy nahazo hazandrano na dia kely akory ny aza. I Petera anefa ry havana dia olona manana expérience, raha zohiana dia olona diplômé amina karazana fanjonoana, fanaratoana i Petera. Amina karazana fanangonana ny harena an-dranomasina i Petera. Manana fahaiza-manao izy ny amin'ny hoe rehefa mitsoka manao ohatr'izao ny alizay na ny rivotra dia ato ny trondro, rehefa ohatr'izao ny hafanan'ny rano dia ohatr'izao ato ny trondro. Ary amin'ny maha olona manana expérience an'i Petera sy manam-pahaizana an'i Petera dia jereo fa ny Baiboly dia milaza Fa tamin'ny alina izy no nanarato, satria amin'ny alina dia tena hoe miangona ny trondro amina toerana anankiray noho ny amin'ny expérience Petera no nahafantarana an'izany. Isika izao rehefa manjono dia amin'ny atoandro be nanahary isika manjono dia mitondra kankana dia mieritreritra ny mahazo ary mahazo fa kely. Fa i Petera ihany koa dia mba te hahazo tombon-tsoa lehibe. te hahazo tombontsoa misimisy kokoa mihoatra noho ny olona rehetra, dia fantany tsara manao hoe amin'ny alina no miangona ny trondro ary tafangona amin'ny toerana iray ny trondro ary mora ny azahoana trondro amin'ny alina. Izao anefa ny zavatra nitranga, i Petera le manam-pahaizana, i Petera le eh, olona manana ny uh, expérience amina fanjonoana, no niaiky fa tsy nahazo na dia trondro kely anankiray aza, no niaiky fa tsy tafavoaka tao anatin'izay fahaiza-manaony izay satria nandeha tamin'ny herin'ny tenany, nandeha tamin'ilay diplaoma nananany, nandeha tamin'ilay fahaiza-manaony. Rahalahy sy anabavy malala, maro ny olona no te ho tafavoaka amin'ny fiainana dia mieritreritra ny handeha hitondra an'ilay diplaoma sy ny CV eny amin'ny orinasa dia mieritreritra fa ho voaray. Rahalahy sy anabavy, tadidio fa ny fiainana amin'izao vanim-potoana izao dia mila Jesosy, mila an'ilay antsoina hoe Mpamonjy, mila an'ilay antsoina hoe Jesosy eo anilanao ianao. Raha vao mieritreritra fotsiny ianao hamakivaky fiainana, miaraka amin'ny diplaoma, miaraka amin'ny expérience, miaraka amin'ny fahaiza-manaonao sy ny atidohanao, dia tadidio ry havana a! fa miteraka tsy fahombiazana ary miteraka fikorontanana amin'ny zavatra maro samihafa izany. Fa raha te hamakivaky fiainana ianao ka te hahazo vokatra tsara dia mila Jesosy ianao eo amin'ny fiainana. Mila an'le zanak'Andriamanitra tonga nofo ianao. Mila ny tenin'Andriamanitra velona melona ny fiainanao ianao vao afaky ny hamakivaky fiainana. Inona ny zavatra tsy ampy tamin'i Petera hoy ianao tamin'izy nandeha namakivaky fiainana tamin'ny alina io, andeha hanarato? Tsy ampy tenin'Andriamanitra. Tsy ampy hafatr'Andriamanitra. Nieritreritra izy fa afaka mamakivaky fiainana miaraka amin'ny expérience-ny. Mieritreritra izy fa afaka mahazo hazandrano amin'ny alalan'ny harato eo an-tanany. Mieritreritra izy fa efa complet ny fitaovany dia afaky ny hahita fahombiazana izy. Tsy ny maha complet ny fitaovana eo an-tananao no ahitanao fahombiazana tompoko. Tsy hoe complet ny fitaovana dia afaky ny hahita fahombiazana ianao. Be dia be tompoko no efa olona hitako fa midofotra amin'ny poteau manoloana ny zavatra mitranga eto ambonin'ny tany ankehitriny. Ny fitaovana efa complet, ny diplôme ananany, efa ao ny CV, efa ao ny karazana demande rehetra, ny diplôme izay ananany. Nisy fotoana indray andro nisy rahalahy diplômé, bi-bac izy io ary bi-master toa. De tena nikofoka io rahalahy io a, manam-pahaizana io rahalahy io a, ananany ny maîtrise sy ny master toa amin'ny droit, ananany ny maîtrise sy ny master toa amin'ny inona ity fandraharana, amin'ity resaka comptabilité sy ny gestion. Raha ny tena marina, rahalahy sy anabavy, olona manana diplôma tahaka izany, raha ny tena marina, tokony hifampitediavana. Raha ny tena marina, ny olona manana diplôma tahaka izany, olona tena tena hoe afaka mampifilafila orinasa mihitsy. Fa nanantona ahy io rahalahy io indray andro. Mbola any io rahalahy io ankehitriny. Ary zao ny tenin'le rahalahy. Natotony teo amiko ny valopy bezy anankiroa. Inona ny tao anatin'ireo valopy bezy ireo hoy ianao? Ny diplaomany, ny ny lalana ny diaviny. Dia zao ny teneniny, ty valopy bezy anankiray ty pasitera, ny nahazahoako ny master tout tamin'ny droit. Ary ity valopy anankiray ity no nahazahoako master tout tamin'ny comptable. Fa zao anefa pasitera mampalahelo. Tsisy mandray ahy. Ny société tsisy tsy raisin'ny fanjakana aho. Nefa raha ireo ireo dossier-ko ireo fotsiny pasitera de te hilaza amin'ny pasitera hoe tokony ho ho tena hifampitediavana eo amin'ny fiainana. Fa mahagaga pasitera de bloqué eo aho. Boky niditra tao amin'ny tranon'izany lehilahy zany aho fa boky mirantiranty eny amin'ny armoire-ny, eny amin'ny bahut-any. Boky, tena boky feno boky. De nanontaniako daholo, inona daholo rahalahy reto boky reto? Boky nianarako daholo ireo pasitera hozy izy. Boky nampiasaiko daholo ireo ary ilaiko ireo amin'ny fiainana. Tsy haiko moa zany droit civil e, droit commun e, droit be dia be ny tanisaina. Fa zao, nanana ny boky ny rantiranty, nanana ny diplôma anankiroa be zao fa lavitry ny vola e. Lavitry ny asa e! Zao ny teniko tamle rahalahy, ny tena marina rahalahy hoa, enao netehitra loatra tamin'ny diplôme-nao sy ireo boky izay eo hita amin'ny masoko ireo, fa ny tena marina, nisy zavatra anankiray loha nadinonao. dia ny fenoana ny feon'Andriamanitra. Ianao raha handany fotoana dia manda, mahay mandany fotoana mamaky boky. Fa ianao rehefa mamaky baiboly dia tonga dia manoaka dia te hatory. Ianao raha mandany fotoana mijery documentaire sy namany amin'ny télé dia tena liana ery fa ianao rehefa ao am-piangonana dia ohatry ny te hivoaka alohan'ny fotoana, tsy te hihaino toriteny. Ary zany mihitsy ny problemako pasitera hozy le rahalahy. Raha miresaka amin'ny olona sy mijery telephone dia mandany adiny firy eo am-pototry ny telephone. Fa rehefa mandinika baiboly io aho dia tonga dia te hatory. Ary misy fotoana resy tory eo am-pamdinihana baiboly. Misy vanim-potoana resy tory eo am-pamakiana baiboly. Ary ohatr'izany koa rehefa tonga any am-piangonana. Rehefa tonga io fiderana io dia mba midera ery aho, faly ery aho satria mpivavaka. Fa rehefa tonga io toriteny io dia ohatry ny lasa resy tory ho azy zany aho pasteur. Tsy haiko izay problemako. Zay rahalahy ny fototry ny problemanao hoy aho miantso azy. Tsy ny diplaomanao no olana. Tsy ny expérience anao no olana. Fa ny problemanao dia ny fahaizanao mihaino an'Andriamanitra. Ary ianao ihany no milaza zany fa manana problema rehefa mihaino toriteny. Rahalahy sy anabavy manaraka an'ity fandaharana ity. Izany anie ry havana ô, izany anie ry kristianina malala ô, no iresahanay aminao fa mila Jesosy ianao eo amin'ny fiainana, ary mila mihaino toriteny ianao eo amin'ny fiainanao. Toriteny tompoko dia toriteny mamelona no tokony henoinao. Toriteny mitondra fahavelomana no tokony henoinao. Ary izany no antony anasanay anao isaky ny fotoam-bavaka manerana an'izao firenentsika izao. Mandana miditra mihaino toriteny any amin'ny toeram-pivavahana. Ndao hihaino toriteny. Fa io toriteny io tompoko rehefa henoina mitondra fahavelomana, mitondra fiainam-baovao ao amin'ny fiainanao. Mitondra fiainana tsara lavitra mihoatra noho izay neritreretinao. Inona hoy ianao ny zavatra tsy ampy tamin'i Petera? Ny tenin'Andriamanitra. Niezaka nandeha tamin'ny herin'i Petera, namakivaky fiainana nandritry ny alina iray manontolo, fa tsy nahazo na dia trondro anankiray aza. Fa izao nefa ny nahafinaritra, rehefa nanomboka Nantsoin'i Jesosy izy rehefa izy ilay reraka avy avy tany anaty ranomasina teny ambonin'ny lakana nandritry ny alina iny. Dia hoy Jesosy, Petera, mba te hindrana kely ny sambokelinao aho. Andao handeha any amin'ny lalina isika mba hazahoanao hazandrano be. Dia hoy Petera, noho ny amin'ny teninao dia arotsako ny haratoko. Izany hoe tena ilaintsika zanak'olombelona ny tenin'Andriamanitra, ny hafatr'Andriamanitra, ny toriteny tahaka izao. Raha ny tena marina moa ny toriteny izay toriko aminao eto izao dia toriteny fanentanana anao mba hihazakazaka, fanentanana anao mba hihaino an'Andriamanitra, hamonjy an'ireny fotoam-bavaka maro isan-karazany ireny. Izany no anton'izao fanentanana anao eto izao. Fanentanana ataoko eto. Fa anjaranao kosa ny mandray décision, mandray fanapahan-kevitra ny amin'ny fenoana an'Andriamanitra. Moa ve mba manana fotoana ianao ankehitriny henoina toriteny? Ary moa ve mba mampahazo aina anao ny mihaino toriteny sa ny mihaino kabary politika? Mihaino ny ka ny kabarin'ny ny vaovao ara-politika sy vaovao avy any ampitan-dranomasina sy ny mijery ny video gag? Zany ve no mahaliana anao? Mba firifiry amintsika moa izao no mba hanokana fotoana henoina toriteny tahaka izao? Olona aman'aliny aman'hetsiny maro tsika eran'i Madagasikara. Olona aman'apitrisa maro tsika eran'i Madagasikara mahita an'ity fahitalavitra ity, mahita an'izao fandaharana izao amin'ny eh, tambajotran-tserasera. Fa olona firy amin'ireo olona aman'apitrisany ireo no mba liana ny amin'ny toriteny tahaka izao? Ny sasany vao mahita mpitoriteny tonga dia mamadika, mamadika onde. Ny sasany vao mahita mpitoriteny tonga dia efa mampiakatra an'ilay Facebook fotsiny, mampiapiakatra sy mampidina fotsiny eo. Ianao izao no notiavin'Andriamanitra manokana sy nohasoavin'Andriamanitra manokana. Ary vokatry ny fandraisanao an'ity toriteny ity dia inoako sy antenaiko. Fa hanomboka hamelona ny fiainanao Andriamanitra, hanomboka hanangana anao Andriamanitra, ary hanomboka hampiodina ho amin'ny fetezana ara-piainana ho ao amin'ny fiainanao Andriamanitra. Rahalahy sy anabavy, aza miezaka hamakivaky fiainana amin'ny herin'ny tena sy ny diplaoma ananana sy amin'ny fahalalana olona. Le rahalahy niresahako taminao teo anie, raha ny toeran'ny minisitra sy ny toeran'ny olona manam-boninahitra sy namany, lazaiko aminao fa tena tokony ho amin'izany place izany io ranamana io e. Tokony ho amin'izany izy. Fa zao, rehefa tsy mihaino an'Andriamanitra fa miezaka mitoky amin'ny diplaoma, dia inona ny zavatra nitranga? Négatif daholo izay atao. Maneno sahona daholo izay atao rehetrarehetra. Izany ry havana no anton'ny fisian'ity fotoana ity, izay noheveriko fa tena mahasoa anao ary izany ny antony itoriana teny eto. Satria maro amin'ny kristianina, maro amin'ny mpivavaka no tenenina hoe mpivavaka fotsiny fa ny sofiny efa variana mihaino zavatra hafa fa tsy liana amin'ny hafatr'Andriamanitra intsony. Raha ny marina dia isika kristianina no lazain'ny Baiboly fa ho fahazavan'izao tontolo izao. Isika kristianina no lazain'ny Baiboly fa ho tena ho fahazavana ho an'izao firenentsika izao. Mba hahatonga anao ho fahazavana ary, tsotra ny hafatra, mazotoa mihaino toriteny. Mazotoa mangilana ny sofinao amin'ny toriteny toy izao. Fa rehefa mihaino toriteny ianao dia hanomboka hisy fahavelomana ao anatinao. Ary na ianao reraka io ary, Jerevo anie, vao maraina vao mifoha ianao dia hoy ianao reraka aho zany. Mbola tsy miatrika fiainana. Mbola tsy miatrika fiainana fa vao miarina eo am-pandriana vao manoaka. Mbola tsy miborosy nify. Dia vao hoy ianao reraka aho zany. Nefa vao handeha hamakivaky fiainana. Dia eritrereto hoe ho aiza zany ny alehanao mandritry ny andro tontolo ny andro raha vao maraina mbola eo am-pandriana ianao no reraka. Inona no mahatonga anao reraka? Satria izao, be loatra ny olana ren'ny sofinao, be loatra ny ady izay eritreretin'ny sainao, be loatra ny karazana sedram-piainana izay eritreretinao ho sedraina. Fa vitsy loatra ny toriteny izay henonao mampahery anao, vitsy loatra ny hafatr'Andriamanitra izay tonga renao. Izany anie no mahatonga anay miteny aminao e! Izany no mahatonga ahy manokana miteny aminao, raha mba manana ireny telefaonina ireny ihany ianao, na lazainao fa gamme be na lazainao fa foza orana, misy carte, misy carte ireny, dia fenoy toriteny sy hira fiderana ao anatin'ireny raha te hamelombelona fanahinao sy te hahita lanitra misokatra ianao. Inona no nahatonga an'i Petera nahomby hoy ianao tamin'ity fotoana ity? Nahatonga an'i Petera nahomby raha hiverenantsika ny Lioka toko fahadimy dia ny fenoana ny tenin'i Jesosy. Hoy Petera, noho ny amin'ny teninao, Arotsako ihany ny haratoko. Izany hoe te hilaza Petera hoe raha tsy niteny ianao dia tsy mandrotsaka harato intsony aho, tsy te hanohy ny lalako intsony aho, fa zao, noho ny amin'iny teninao iny, satria noheveriko fa iny teninao iny nampahery ahy, nampitsaka indray, dia arotsako ihany ny haratoko. Olona efa kivy sy ketraka anie no nihaona tamin'i Jesosy e. Olona efa handeha hanasa ny haratony hamoifoy anie no nihaona tamin'i Jesosy e. Olona efa very hevitra anie no nihaona tamin'i Jesosy e. Fa noho io tenin'i Jesosy io, niha-natanjaka indray izy, niha-nahery indray izy, ary vao mainka ary, tao ambadik'izay, nihazakazaka indray izy, handeha hiverina any an-dranomasina, handatsaka ny haratony. Atsaharo io fahakiviana io. Atsaharo io karazana fianahananao io. Mety hozy ianao, zany e, efa impiry nivavaka e, efa impiry nitaoma ohatr'izany aho, efa impiry tany am-piangonana fa tsy hitako ihany zao, tena ohatry ny fanantenana poakaty daholo izay niteny rehetrarehetra, ohatry ny fana- mampanantena poakaty daholo, na ny pasitera na ny mpanao politika na ny rehetrarehetra. Henoy tsara ze resahako aminao. Jesosy tsy mahay mandainga. Jesosy tsy mahay mamitaka. Tsotra, rehefa miteny izy ka ankatoavinao, ahita résultat positif ianao. Rehefa miteny izy ka ankatoavinao, tsy maintsy mamiratra ianao rahalahy sy anabavy ah. Zao anie ny nataon'i Petera e. Izy efa nanasa ny haratony. Izy efa andeha hampirina ny haratony, izy efa reraka sy kivy nandritry ny alina io. Jerevo fa zany olona tsy matory amin'ny alina zany anie fa miasa amin'ny alina, hita amin'ny tavany sy hita amin'ny tarehany hoe ferin'aina sy kizitina e. Fa zao rehefa nare toriteny izy, rehefa nare tenin'i Jesosy izy, dia nitraka indray, nanana fanantenana indray, nanana toky indray fa tsy maintsy hamiratra ny masoandrom-piainany. Eto am-pamaraparanana an'ity fandaharana ity rahalahy sy anabavy, dia te hanentana antsika mianakavy aho. Mila mahare toriteny ianao. Mandrosoa ao amin'ny toeram-pivavahana izay noheverina fa hamelombelona ny fanahinao. Ary mandrosoa mihazakazaka fa ao ambadiky ny fihazakazahanao ara-panahy no hahombiazanao. Atsaharo io fahalaindainana mivavaka io. Atsaharo io fahakamokamoana mandeha mankany amin'ny tranon'Andriamanitra io. Tsy ahitanao vokatra io ry havana. Tsy ahitanao vokatra io hevitrao sy sy zavatra ao an-tsainao io manao hoe ko nga raha tsy any am-piangonana tsy mivavaka. Zany ato an-trano afaka mamely irery e. Ato an-trano af fa tsy mahery ianao e. Ao an-trano ianao marina ianao afaka mivavaka ianao ao an-trano fa tsy matanjaka ianao e. Aza mihatsara velatsihy. Ao ianao vao vao may ny vary tonga de variana indray ianao lasa indray ianao lasa lasa mibata vary may ary ananary fa manitra ny vary. Vao may ny laoka de efa va tsy tsy mi-concentré firy zany ianao ao an-trano e. Te hiteny anao aho, mila fiangonana ianao io, ary mila mpanompon'Andriamanitra, mila toriteny hoentina alelan'Andriamanitra ianao io, zany no mahatonga anay manasa anao. Ka dia matoky aho fa hisy fiantraikany eo amin'ny fiainanao izay toriteny izay. Hivavaka ny tenako. Ry Tompo Andriamanitro tsara indrindra ô, Rainay amin'ny anaran'i Kristy Jesosy ianao. Nandefa an'izay hafatra izay indray ianao ho an'ireto kristianina marobe, ho an'ireto vahoaka marobe manely patrana an'i Madagasikara, na hatraty atsinan'ny nosy, na aty atsimon'ny nosy, na aty andrefana, na aty avaratra. Nalefanao izany hafatra izany mba ho tonga fitahiana ho an'ireto vahoaka marobe izay liana tamin'ny hafatrao. Tahio izany hafatra izany mba hisy fiantraikany am-pon'ny olona, ka izay mandre an'izany toriteny izany ka handatsaka am-po, ka hankatò an'izany toriteny izany, dia mino aho fa tsy maintsy hahazo tombony ary hahazo vokatra manoatra lavitra noho ny azon'i Petera. Dia hotahiana anie ireto mpiray tanindrazana amiko ireto amin'ny anaran'i Jesosy. Mankasitraka Tompo ô. Amen. Eny ary e. Dia toy izay ny fandaharam-potoanantsika tamin'ity andro anio ity dia mankasitraka anao nanaraka anay hatramin'ny farany a. Manome fotoana anao amin'ny manaraka indray. Misaotra tompoko. Eny ary tompoko. Ah, misaotra ny Tompo lehibe antsika ny amin'iny toriteny iny izay nitondra fampianarana lehibe ho antsika mianakavy teto Toamasina. Ary raha nandre an'iny toriteny iny ianao dia ianao mankatò ny ilain'Andriamanitra. Manome fotoana anao aho eto amin'ny La Paradise eto Ankirihiry amin'ny sabotsy izao amin'ny 9 ora maraina. Aza tara an! Aza tara hoy aho satria fahasoavana no rombahana rahalahy sy anabavy. Aza tara fa zany olona handrombaka fahasoavana zany mihazakazaka manao tongotra katoka hamonjy an'ity fotoam-bavaka lehibe ity ary mivonona hihaino toriteny. Mitondrà baiboly raha sitrakao. Mitondrà sabatra satria ny baiboly dia sabatra roa lela hamitehantsika ireo asana devoly izay mamotika anao. Noho izany ilazao ny fianakaviana, ilazao ny tapaka sy namana. Fa eto Ankirihiry ato amin'ny La Paradise amin'ny 9 ora maraina ny fotoanantsika mianakavy. Foibe vahaon'oloko izy io eto Toamasina ary toy izany koa eto an-tampon-tanànan'i Mangarano, eto ambadiky ny Damaskosy aty Mangarano, Mangarano deux a, no misy an'izay trano fivavahana vahaon'oloko izay. Dia afaka mandeha tikotiko ianao dia afaka manontany an'ireny mpitondra tikotiko ireny fa tsisy tsy mahay an'izany ny mpitondra tikotiko eto Toamasina e! Ka dia matoky aho fa ho amin'ny fifaliana lehibe ny hihaonantsika eto Toamasina ato ato a! Ka dia mivonona hitondra Baiboly ry kristiana malala a! Satria ao anatin'io tenin'Andriamanitra io no misy fiainana ho anao. Tsy mbola namitaka Andriamanitra ary tsy mbola nandainga fa mbola marina amin'ny teniny Izy. Ary raha izao ianao no nandre anay dia hoy izay manao hoe, Tia anao loatra Jesosy, andao hivavaka amin'ity asabotsy ity, aza atao misy antony tsy hahatongavanao aty am-piangonana fa Misokatra ho anao ny trano favana vaoloko rehetra eran'i Toamasina amin'ity asabotsy ity ka dia am-pitiavana lehibe ary no anononana ny fiadanan'ny Tompo amintsika mianakavy dia soava tsara ao amin'i Jesosy e! Mahereza. Vahao ny oloko. Vahao ny oloko. Andraisanao toriteny mahery vaika, hanova tanteraka ny fiainanao. Vavaka matanjaka na délivrance henjana ho fanafahana ireo voafatotra. Ahitanao ireo fijoroana vavolombelona mafy noho ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Nandefa ny teny izy mba hahasitrana.